Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy tonga soa ato anatin'ny fandaharana alalino vokary ny sampana fampahalalam-baovao eto amin'ny Kolo TV ny fanondranana antsokosoko ny harem-pirenena ny zava-misy manoloan'ireo harem-pirenena ireo ary ny fepetra tokony ho raisina iarovana azy ireo amin'ny ankapobeny no iompana ny fanadihadiana ary horesana manokana ao anatin'izany ny sokatra izay mampiavaka ny Madagasikara. Manasanao ary anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Anisan'ny firenena voasokajy ho manan-karena amin'ny fananana harem-pirenena izay mampiavaka azy ary tsy fahita firy any ivelany i Madagasikara. Isan'izany ny sokatra na andranomasina izany fa indrindra ny atanety izay ahitana karazany roa, ny radiata sokatra avy amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara sy ny unifora avy any Soalala andrefan'i Madagasikara. Ireo rehetra ireo izay samy arovan'ny lalàna avokoa raha ny fanazavana azo. Izy io tortutsika aby io efa tafiditry amin'ny lalàgnantsika, lalàgna nasionaly izy dia efa espèce protégée efa arova izy. Fa amin'ny lalàgna internationaly koa amin'ny CITES dia igny nagnamafisana le fiarovantsika malagasy ny tortue io. Mihalany tamingana nefa ireo harem-pirenena ireo ankehitriny. Anisan'ny antony mahatonga izany ny fitrandrahana azy tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy. Eo ihany koa ny doro-tanety izay mahatonga azy ireo harefo eo amin'ny fivelomana fa antony iray lehibe indrindra ny fiazakazaka ny fanondranana antsokosoko makany ivelany. Tatoato dia niova resaka io lasa niroborobo be zegny ny exploitation na hoe fitrandrahan'olo ny fagnanaovan'olo exportation illicite le fagnondragna izy antsokosoko zay. Igny tatoato lasa niroborobo be satria izy eo zegny vohita voatsapan'olo maro hoe fa kaiky izy ty sarobidy maro hoe fa tsisy afa-tsy aty Madagasikara aty dia nisy nahita misy ny olo avy ivelany sendra mandalo aty regny mahita hoe fa misy maro aty dia nividy dia hita izy io tatoato lasa hoe lasa nisy vidiny lafo be zegny raha dia niazakazaka agny aby ny olo. Tsy miraharaha zegny hoe ara-dalàgna tsy ara-dalàgna fa rehefa azahoagna vola io dia vola be ho azo amin'io dia fa niditra amin'izay zegny leo. 5 taona tato ato izay no nahitana ny fiazakazaka ity fanondranana sokatra ity teto Madagasikara. Ny firenena Sinoa sy Malezia ny tena mpanafatra azy io raha ny loharanom-baovao azo hatrany, ankoatra ny avy any amin'ny nosy Maurice sy La Réunion izay efa isan'ny nanafatra hena sokatra avy aty Madagasikara ihany koa. Ireo firenena ireo izay efa samy natratrarana izany avokoa. Ankoatra izay, lasa fitadiavam-bola mihodinkodina ato anatiny ihany koa ity resaka sokatra ity ankehitriny. Saika miampita intelo farafahakeliny izay vao tafavoaka ny Madagasikara. Ohatra amin'izany ireto sokatra tratra tany fianaran-tsoa ireto. Reto moa zany dia sokatra karazany roa zany izy ireo fa ny anankiray tena toina sokabaty anisan'ny vitsy indrindra ty amin'ny faritra Androy tratra tao Antananarivo izy ireo dia tao Fianaratsoa, tratra tao Fianaratsoa dia ny tsabona tao Antananarivo dia efa manana fahasalamana izy ireo dia tena iverina ny anaty ala zany any amin'ny faritra Tonbe izay hitehirizana azy mandra-piandriny ny toerana ametrahana azy amin'ny toeram-pinenana mahazatra azy. Fito amin'ny fitopolo ilay sokabaty dia roa ny sokatra madinika ilay sokaky mahazatra iny. Tamin'ny alalan'ny asa nataon'ny polisy zany, polisy tao Fianaratsoa na tratrarana azy dia rehefa avy eo izy tratran'ny polisy zany tamin'ny ankety tamin'ny barazy ataony amin'ny ariva iny dia nalaina moa zany satria toerana ahafahana mitsaboazy dia ny Antananarivo fa rehefa avy eo izy zany amin'izao fahatongavany amin'ny Hermady eto Fort Dauphin zao mandeha amin'ny lalana kanisany any Tsombe izay hitehirizana azy mandrapa ahafahany miverina ny anaty ala. Tao Antananarivo zany manana centre de détention provisoire natao manokana fitsabonan'ireo satria amin'ny ankapobeny rehefa tratra toy izao dia tena sady déshydraté zany hoe tsy ampy rano mihitsy sady tsy ampisotrona rano tsy ampinanana ninina dia matao hoe matanjaka dia matanjaka ny sokatra dia tena marefo izy rehefa tratran'izay dia misy mihitsy moa maty. Tsy marina hoy ny tompony andraikitra avy ao amin'ny ministeran'ny tontolo iainana ny tsao mandeha ny amin'ny fahatratrarana indray ireo sokatra rehetra ireo any amin'ny toeran-kafa. Le sokatra tratra ataontsika hoe taty Antananarivo taty dia nalefa nandeha naverina Tuléar agny dia hoe
mbola tratra Antananarivo aty ndraiky koa izy afaka 2 semaines na 2 volana farany zay zany resaka nandeha fa igny tiako marigny amafisigny eto fa de tsy mitombogny zegny le resaky nisy fotoagna marigny nisy fotoagna hoe misy sokatra sasasany azo de nalefa amin'ny centre de détention eky tamin'ny voalohany de mba nafagna nagnaramaso ny fahasalamany fa rehefa sitra hita hoe efa tsisy aretigny tsiny de nalefa tamin'ny tagny relâchegna dans la nature fa navery izy de hitako hoe fa efa nisy mare tamin'ny fotoagna zegny hoe nelefa nanomboky niazakazaka nandeha nanangona le raha tary de igny zegny nirofigna zegny zegny de ambiny teo de naverigna amin'le centre de détention. Raha ny lalàna manan-kery amin'ity sokatra ity anefa no jerena dia mahatratra amin'ny 10 taona ny tranomaizina ny sazy miatra raha amina miliara ny lamandy. Mizara roa zegny le lalàna azo tsy hoe azo ampiarigny amin'ny io resaka torture. Misy ny lalàgnantsika Madagascar aveo misy ny lalàgna le raha international le CITES. Ny CITES igny tsy azontsika ampiarigny igny raha ohatra ka tsy efa misy exportation. Ny ataoko hoe exportation zegny nanomboka tamin'ny na fikarakarana taratasy taty na ny fitondrana nandeha agnatin'ny aéroport de efa ary zegny izy efa eritrerety zegny fa efa nanomboko resaka trafiky tamin'io fa raha ohatra ka hoe ary amin'igny izy de lalàgna CITES igny zegny ny ampiarigny ary regny de mazava ny agny fa emprisonnement 10 ans am'iregny de amande mandeha miliara amina vola gasy fa misy koa ny tratra ataontsika hoe tratra 67 hectares na tratra Fianarantsoa amin'ny lalagna andeha regny mbola tsy azonao resagna hoe ho trafic à l'exportation e ampiarigna le lalàgna CITES fa tsy maintsy hoe lalàgna atsika gasy eto koa le national ny ampiarigna de misy fanagadragna koa regny mandeha hatramina 5 taona ny izy ao de lamandy misy koa amina million maromaro. Anisan'ny olana nefa raha ny fanazavana azo hatrany ny tsy fahazahoana ireo vola lamandy tokony ho alohan'ireo voasazy ireo. Raha dommage intérêt jiaby tsy maintsy efa anjaran'ny ministère fa ny lamandy igny miditra amin'ny trésor amin'ny kitapo mpanjakana ary fa le dommage intérêt mihitsy zegny ny anjaran'ny ministère ary ny dommage intérêt zay nisy hatramin'izay de fa tsy latsaka ny 10 millions d'ariary ny mandeha. De azonareo atsakany sy andavany ve le izy sa hoe mbola tsy nisy nazy mihitsy hatramin'izy io satria ny antony de hoe ny fitakigna igny sarotro voalohany matetiky vahiny ny olo tratra de izy igny anefa migadra agny na tsy afa na ny tany mora de amin'ny fotoagna igadrany ao izy mipetraka ao de tsisy fidiram-bola de mivoaka avy ao izy de matetiky tsy hitanao ny adresse na tadiavigny izy de fa mbola mivadibady ao mbola tsy manambola nefa izy vazaha regninao fa efa lasa efa tafavoaka efa nandeha ny Chine fa ny malagasy tratra koa hitanao mihitsy hoe tsy solvable izy mandeha nagnany hoe 400 millions 500 millions takinao aminazy tsy possible. Isan'ny ONG misahana ny fiarovana sy ny fampitomboana taranaka ireo sokatra rovan'ireo eto Madagasikara ny Durel. Matsapako izy ireo fa ho ripaka tanteraka ireo sokatra ireo raha tsy misy ny fepetra entitra sy mahomby raisin'ny tompon'andraikitra isan'ambaratonga. Mizara roa zany ny tena andraikitra nomenanay amin'ny fikajiana ny angoloka io. Ny voalohany
zay netomboka hatramin'ny taona 1927 zay le andraiky hoe fampitomboana taranaka izy io dia atao amin'ny parc national valanjavaboariny Ankarafantsika zany de izy io koa zao aloha de nandeha tsara mihitsy efa anjatony zany ny zanatsokatra azonay avy amin'le nisy teo 2020 teo ny tombohany nangalana taranaka de efa nahazo taranaka anjatony zay nanomboka tamin'ny taona 5 zay efa nanomboka namerina nisy 500 teo naverina any amin'ny tany neviny mihitsy any afaritra Soalalany zany io any misy an'io sokatra de efa nanao fanandramana hoe ahoana raha teraka tary anaty fiompiana-mbala tary izy afaka mivelona tsara izy anaty ala tena nandeha tsara mihitsy le zavatra rehetra tsisy efa nazona taranaka koa reny efa nafindra reny zany efa niteraka koa fa nanatody moa zany tena marina mety tsara saingy ny olana zany nanombotra indrindrindra nanomboka tamin'ireo le crise politique le tao tany tamin'ny taona 2 arivo tamin'ny taona 5 arivo ary farany teo nanomboka tamin'ny taona 9 arivo zay de tena mampatahotra tena mampatahotra be zava-mitranga fa be dehibe ary tena efa mahasasabe mihitsy le olona miditra any anaty ala mangalatra an'le sokatra de manondrana zatsokosoko nambarany an-trano fa tsy mora ny misana ny asa fiarovana ity sokatra ity ankehitriny ary tsy vitan'olo tokana fa tsy maintsy mifanome tanana ny rehetra raha tiana ny ahatratrarana ny tanjona na ny tompon'andraikitra eto an-toerana izany na ny firenena ny ivelany no ny tena fa nafana ny ady de niara-ny asa tamin'ny fiarahamonim-pirenena zay ohatra ny Alliance Voire-Gasy de ny Alliance Voire-Gasy sy zay avy eo niara-ny asa ministère ny fitsarana eo amin'ny hoe ahoana nafahan'le olona zay moa zany tsy manana le andraikitra isambotra fa zay mahazo fotsiny zay renseignement ohatra zany filazana azy maheno zay satria zay ny fotony maheno hoe misy olona aka ty na misy olona efa nahazo any fa lasa nandena ka mahajanga ohatrohatr'izay de reny ny raha miasa amin'ny mpitandro filaminana raha miasa amin'ny Alliance Voire-Gasy raha miasa ministère ny fitsarana de na sakanan'ny gendarme zany na polisy eny an-dalana le olona na hoe tratra ao mahajanga ao le olona de ampiakarina fitsarana le raha de mifandinika amin'ny fitsarana zany zay sy ny Alliance Voire-Gasy hoe inona ny fomba inona zatra ilain'ny fitsarana pirofo sy ny ohatran'izay hitazonana mba hanomezana sazy ampy anazy amin'le olona nandika lalàna raha ny tarehimarika navoaka ny Durel nanomboka ny taona 2010 hatramin'ny taona 2010 na tratra 270 amin'izany ireo sokatra angonokatra hatran'ity ONG ity amin'ny tranga misa 430 ho an'ny teto an-toerana sy any ivelany fa manana koa zany efa fiara-miasa amin'ny any ivelany mahazo famatsim-boly zay ohatra avy any amin'ny fanjakana Britanika de ao anatin'izay famatsim-boly zay ny fanarahana hoe jerena mihitsy zany hoe mialo solala le sokatra de izavy ny lalana lehany misy izy ao mahajanga de mandeha sambo mivoaka ny Afrika any any Comores ohatra misy izy miakatra ty Tananarivo de avy eo ivato eo mihitsy izy miondrana mandeha fiaramanidina zany makany amin'iny any Azia atsimo atsinanana iny matetika de any efa misy namana koa any misy ONG international hoe aty ndray misy mivarotra ohatran'izao misy tonga aty na zay manano hoe misy tsy tratranay fa lasa any mba tsena eo any de mba misy tratra any zany fa le lino ohatra ndray tsy tena maresana matetika aloha le sokatra no hita fa le mpitondra tafatsoka foana koa rehefa tonga any fa ny lalàna koa tsy samy hafa le lalàna miatra amin'le firenena zany ohatra ny any Indonésie sy Malaisie zao ny sokatra ny aminy ny arovany lalànany fa raha sokatra vaty amintsika zany tonga ny aminy any de tsorarany na misy mivarotra na misy maninona tsy enjehan'zareo le olona fa de zany mbola misy fanarahana foana zany mbola mitovy foana fanarahana firesana fanjakana any sy fanjakana malagasy hoe aleo mba arovana l'izy eo koa moa les conventions internationales le hoe CITES zany ka reo sokatritsika reo zany ao amin'le hoe annexe 1 CITES zany tena efa ahina ho lany tamingana de tsy azo anaovana resaka varotra mihitsy fa sokatritsika
Isan'ny mahasaritra ny ady amin'ity fanondranana sokatra eto Madagasikara ity ny fisian'ireo tambazotra iarahan'ireo mpanondrana. Nanamafy ny ministry ny tontolo iainana fa tokony samy hiady sy andraindraikitra ary ho saro-piaro amin'ny fananany ny tsirairay. Ny antsoavy dia zay arena sarobidy ary atsika malagasy izy io tsy ananany hafa. Tokony saro-piaro amin'izany tsika gasy rehetra tsy anavahana dia samby haka zay andraikitra tandrify mba samby hiaro an'io arena sarobidy io ary hanao ezaka ny hiady amin'ireo mpanondrana tsokosoko io sokatra io. Goragora izay no azo andikan'ny mpanara-baovao ny fomba fitantanana sy fanaraha-maso ny eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato raha ny zava-misy no jerena. Fahitako azy aloha goragora satria tsy voafehy zany ny harem-pirenena malagasy. Hoentsaika miondrana foana le satria io angamba vola azahoan'ny olona arena vetivetika. Matao zany misy zany le entana mivoaka misy fanaraha-maso tsy mety zany hoe misy tompony andraikitra tsy manao ny asa. Marina koa zany io zany le olo boaka anatiny ao foana mamoaka izy. Izay arakarak'le olona ihany ny olona mitondra zay tsokosoko zay io fa raha hoe eny azo atao koa mety any amin'ny aéroport tsy ajarandreo no madinika azy hoe mety sa tsy mety fa io zavatra hita fa hoe tsy azo mety. Tranga iray ohatra ny zavaniseho tamin'ny alakamisy 17 ny volana aogositra 2024 teo teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato. Valizy roa feno sokatra no tafavoaka tsy nisy arakaraka tamin'ny alalan'ny zotra-piaramanidina ET 420 ny Etiopiana Airlines ary tratra tany Bangkok. Araky ny hita amin'ny sary na ny fatongavana teo amin'ny parking ny fret na ny fatongavana tao amin'ny parking ho any amin'ny hall ny vol national na ny fandalovana ny couloir ho an'ny hall ny vol national na ny fiandrasana teo amin'ny hall ny famindrana ny valizy ny azo ny hall ho amin'ny vol international ny sosa tsy nisy fisavana ireo valizy roa ireto ny joro fotsiny ireo tompona andraikitra. Araky ny hita amin'ny sary hatrany dia nandalo tsy nisy fisavana ireto valizy roa ireto hatrany amin'ny toeran'ireo entana rehetra ho alefa ka tsy nahafahana manavaka izany amin'ireo entana hafa. Mazava ihany koa araky ny sary hatrany fa azo ivezivezeny rehetra ary tsy misy tompona andraikitra manara-maso ireo faritra saripady ato amin'ity seranam-piaramanidina ity. Noentina tamin'ny fiara mpitarika entana manokana mihitsy ireto valizy roa ireto izay maneho fa efa maty paika sy voarindra ny amoana tsy misy fisavana ireto valizy ireto. Hita amin'ny sary fa dia tsy nisy nanakatsakana mihitsy ny fandehanan'ireto valizy roa ireto hatreny amin'ny entana efa nandalo fisavana ara-dalàna. Mazava araky ny sary fa dia efa maty paika sy vita lamina ka mirindra tsy misy tohina ny fomba fanondranan'ireo tompona andraikitra ambony eto amin'ny firenena ireo arenany malagasy. Olana amin'ny tsy fahafehezana ny antotam-baovaon'ny paikady hoentina amin'ny fanaraha-maso no anisany antony iray lehibe mahatony izany hoe ny tompona andraikitra iray eny anivony faditseranana. Tokony fitaovana ampidirana entana no ampiasainy amoahana entana. Izy zany efa zavatra efa ratsipana efa voomana mihitsy zany. Tsy midika koa ve zany tompoko fa misy foitina information avy amina mpiasa ato ihany? Eny izay moa zany tsy famidy sarotra le fanomezantsiny fa ny information zany dia misy marobe zany avy any ivelany sy avy any anatiny fa ny zavatra hitako zany dia atafy ato anatiny ihany no atodonikosikany. Eo ihany koa ny ara-pitaovana hoe ny tompona andraikitra hafa izay isany misana ny fanara-maso ety Ivato. Mbola tsy manana fitaovana entina manara-maso ireo fitaovana avy amin'ny zavaboary ny seranana eto Madagasikara ankehitriny na ny scanner biolojika. Matetika zany ny fisavana reny olona reny misy olona voasava misy olona tsy voasava zany hoe tsy fanavakavana zany zay fa sarotra ny savanan'ireo olona rehetrarehetra mandalo eo anaovana foy accord sarotra zay lasa miteraka fahatarana indray any amin'ny embarquement amin'le avion donc zany na hanao otriny ahoana zahay na hanao otriny ahoana manao ihany satria asa io ary ny anarany eo fa kosa ninona ho any olazaintsika eto ninona no resahana eto ny fanomezana fitaovana
an'le entité rehetrarehetra miasa aty zany no anisany zava-dehibe ary anisany avahanany io olana io izy fantatra ihany koa fa misy ny fifaniliana andraikitra eo amin'ny samy tompona andraikitra rehefa misy ny tsy fahombiazana etsakilany tsy mipetraka araka ny tokony ho izy ny fifandaminana betsaka ireo sehatra miasa eny anivon'ny seranana izay manana andraikitra tsy azo tsontsoniavana eo amin'ny fanaramaso ny fivoan'io sokatra io toy ny ao amin'ny ministerany tontolo iainana dia tena important be mihitsy ny resaka communication satria hita zany fa le agent rehetra miasa ety samy mahita vahaolana afaka manolotra vahaolana fa le fampiresahana mihitsy no tsy ampy dia mila enona zany reny teknisianina tena manao ny asa ireny satria nanetsika mieritreritra hoe zavatra ngeda be vao mahavaolana nefany mety hoe ao anatin'le fomba fiasantsika mihitsy no misy fanarenana kely dia ny lalàna moa zany misy fa ny fampiarana azy zany dia tokony samy miezaka ny tsirairay satria nandray zany mety hoe misy entité anankiray misy fay ao anatiny ao dia mety iny no manakotana ny rehetra matsapa ihany koa izy ireo toy ny atao akila-baohatra izay efa misy ny fiaraha-midinika tokony atao miaraka ao amin'ity ministera ity anefa no saika ahitana ireo olona izay misehatra mivantana na ihany koa misana ny arena ao anaty ala ohatra amin'izany ireo polisinala dia tsy tokony negligena mihitsy na hoe tsy dia jerena ny sosikevitra avy aty amin'ny entité rehetrarehetra zay miasa eto ao anatin'izany ny service-ny eaux et forêt satria samy manana ny zavatra hita dolo olona satria tonga dia araka le fiteny sur terrain tena mahita le fotony any anatin'ny lalina mihitsy zay eto amin'ity dia tokony tsy dia tsontsoniavana zany reny zavatra reny satria hitanareo matoa miseho le izy zany indraindray misy sosikevitra avy aty aminay ohatra tsy tafapitanay any amin'ny mpitatana ny fandaminana rehetra eto dia eo zany le hoe lesiko voalohany ary tsy ampin'ny fitaovana sy ny etomanana dia mazava azy fa mila vola be zay naiza ngamba marobe ny firenena mety tsy dia afaka hoe anara-po amin'izay eo koa zany le araka olona tsy dia voatery anjery dolo zany ny olona miasa aty satria misy fonctionnaire misy prestataire privé dia samy manana ny eritreriny dolo samy manana ny tombotsoany fa raha ohatra koa sika hiditra amin'ny organisation na mifandaminana tsy misy vola zany mba tonga dia saina mieritreritra dia enao mandinika hoe tokoty kosa mba tokony zao na tokony zao satria izy nareo zao mahita tsara mihitsy fa io zao braonay dia hitanareo fa takona dolo tsy mahita ninina mihitsy zay eo amin'ny brao io kanefa zay zao dia efa zavatra anankiray mihitsy hoe fandaminana fotsiny zao zay fa tsy mila vola zany manoloan'ireo rehetra ireo nampanantena ny amany olana eo amin'ny ara-pitaovana ny ministeran'ny tontolo iainana nandritra ny fandalovany teny amin'ny seranam-piaramanidina ny fahavalon'ny volana septambra lasa teo ho entina mamongotra tanteraka ity olana fanondranana tsy ara-dalàna ny harem-pirenena ity ny tsara ho fantatra alohan'ny hitondranana zany any amin'ny filan-kevitra dia hoe tsy ampy tokoa ve ny fitaovana sa zavatra hafa ny mahatonga izy hatramin'izao zao atsika le mijerijery teo zany amin'izay fotoana foy izay dia ahitana tokoa fa misy tsy fahampiana fitaovana nanafatra fitaovana ihany koa ny ministera tantaninay zany scanner biologika zany indrindra manodidina zava-mananainany moa zany mety hitana zany satria araka ny resaka teo dia amin'ny zavatra tsy mananaina no ananantsika fitaovana amin'izao ka raha fa tonga ve zay dia verina fahampy ve izy sa mbola ampiana zavatra hafa dia araka n'le tereniko anareo teo mety misy dia ataoko zany any ivelany iresaka momba ny fiarovana ny arena tsika tsy mivoaka dia hitako avy any indray raha mbola misy bangany atsika dia amin'izao fotoana zay tsy maintsy maintina any amin'ny raha fa tsy zakany ministera tantaniko dia tsy maintsy maintina any amin'ny conseil polizy mba irana mandinika sy manapaka ary miara mitady vahaolana ny faritra Nalamanga, Vakinakaratra, Atsimo Andrefana, Menabe, Hotomatsiatra, Boeny ireo no faritra matetika ahitana trangana fitrandrana antsokosoko ny harem-pirenena toy ny sokatra eto Madagasikara raha ny tatitra avy amin'ny ministeran'ny tontolo iainana tamin'ny taona 2024 sy 2024 ireo faritra ireo ihany koa izay anisan'ny tafiditra ao anatin'ny faritra 5 voalohany ny trangana doro-tanety matetika ka manararoatra ny arefon'ireo biby arovana ireo io maka zany tsy ho an'ny sokatra ihany fa ho an'ny biby rehetra ka rehefa may le zavatra ivelomany sy ny sakafony sy ny fiereny dia lasa ho marefo izy ohatra hoe fa tsisy sakafo tsony ao anatin'le toerana na mety hoe le lobolobo tokony ireny tsisy tsony dia tratran'ny masoandro sy ny
orana izy dia manarak'izay koa rehefa mibanjabanja be ny io a de mora amin'ny mpangalatra koa ny mandroka anazy dikan'izay zany a tsy en sécurité mihitsy reo zavatra reo a no sady mety ho alaky faty raha vao may zany toerana misy anazy fantatra ihany koa fa nandritra ity taona 2024 ity dia ny ampahadimy ny fanondranana antsokosoky ihany no tratra ny tompon'andraikitra 2,9 no tratra tany Morondava 3,9 tany Fianaratsoa 9 tany Mahajanga miampy ny Ray Alina tao Toliara. Mbola maro ny tebon-kazo resana momba ny fanondranana antsokosoky ny harem-pirenena eto amintsika eo ihany koa ny paikady apetraka ahafana miaro azy ireo ezana ampitaina amintsika ao anatin'ny fandarana manaraka ny makasika izany na izany aza ny fanomezan-tanana eo amin'ny tsirairay avy amin'ny alalan'ny fanomezam-baovao ny tompon'andraikitra ny tena zava-dehibe eo ihany koa ny hoe tokony ho samsarotiny amin'ireo biby sy zava-maniry tsy misy afa-tsy eto Madagasikara ny sambatan'olona ahafana miaro ny tontolo iainana ary ahafana mametraka fampandrosoana maharitra raha voakajy ny tontolo iainana misy atsika ivoatra ny fiarahamonina ary ivoatra ny firenena malagasy mifarana hatreto ny fandarana akasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary azadino fa azonao atao ny mamerina mijery ny alalino ao amin'ny tv.cool.mg na maneho ny hevitrao ao anatin'ny page Facebook ny Kolo. Veloma tompoko.